Olona amin'izao zany be da be mihitsy ny olona mivarotra entana eto asa, satria ny olona de tena tsisy vola mihitsy. De moa koa fidiran'ny mpianatra zao, de le entana any an-tranon'olona rehetrarehetra mivarotra daholo ny olona fa tsisy vola mihitsy. Mety daholo zay amidin'ny olona, misy ary ny sasany vilany, vilia sy vilany rehetra ireny amidiny daholo. Zay tonga de mandeha makany an-tranon'olona mihitsy, de tonga de mifampiady varotra, de paiement. Amin'izao zao ny fidiran'ny mpianatra, sahirakirana kely daholo ny olona, de be dia be mivarotra entana eto aminay. Izy mametraka prix hoe zao ny prix anay, de miady varotra, de rehefa mifanaraka ny entana de tonga aty mifanaraka. Any tena be da be mihitsy zao le olona am'le mivarotra entana, satria tsy hay hoe fampidiran'ny mpianatra na ahoana na ahoana, fa tena be da be loatra le izy mivarotra armoire, salon, rehetrarehetra zay misy e. Le occasion aloha tonga de mety hoe ampahatelon'ny vidiny any ho any sisa na atsasany eo hoe sisa ny amina hividiananay anazy, de maka tombony kelikely zay zay.